Am-pifaliana mandrakariva ry havana malala no azontsika mihaona toy izao amin'ny andro vaovao omen'ny Tompo antsika indray amin'ity anio ity mba azontsika miaina ny sitrapony izay omeny ny mofon'aina dia ny tenin'Andriamanitra ho antsika. Aizantsika mihaino sy mandray tsara izany. Ho aminareo izay olona voantso, malala amin'Andriamanitra Ray sy voatahiry amin'i Jesoa Kristy, ary tombona ho anareo anie ny famindram-po sy ny fiadanana ary ny fitiavana. Amen. Alarobia 17 septambra 2025, Ibanjinantsika ny lohateny hoe Velon'ny finoana ny mpino. Andeha ry havana, hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Jehovah no Mpanjaka, mitafy voninahitra Izy. Jehovah mitafy, eny misikina hery Izy. Ary izao rehetra izao nampitoerina ka tsy hihetsika. Ny teny vavolombelonao dia marina indrindra. Fa masina no miendrika ny tranonao mandritry ny andro maro Jehovah ô. Amen. Tahaka ny ahitra ny andron'ny zanak'olombelona. Tahaka ny vonin-javatra hahaha ny antsaha. Ny famoniny. Satria tsofy ny rivotra, tsofy ny rivotra izy ka lasa. Ary tsy mahalala azy intsony ny fitoerany. Tahaka ny ahitra ny andron'ny zanak'olombelona. Tahaka ny vonin-javatra hahaha ny antsaha. Ny famoniny. Satria tsofy ny rivotra, tsofy ny rivotra izy ka lasa. Ary tsy mahalala azy intsony ny fitoerany. Fa ny famindram-pon'i Jehovah dia hatramin'ny taloha indrindra. Ka mandrakizay. Amin'izay matahotra Azy ary. Ny fahamarinany. Miahatra aminy taranaka dia amin'izay mitandrina ny fanekeny sy mahatsiaro hankatò ny didiny, ny didiny, ny didiny. Misaorany Jehovah. Misaora an'i Jehovah. Misaora an'i Jehovah ry fanahiko. Misaora an'i Jehovah ry fanahiko. Misaora an'i Jehovah ry fanahiko. Fa ny famindram-pon'i Jehovah dia hatramin'ny taloha indrindra. Hivavaka isika. Andriamanitra ô, Andriamanitra Tompon'ny finoana Ianao, ary velona mandrakizay, ka mitondra fahavelomana ho anay koa, satria maiso malala ny zavatra rehetra. Misaotra sy midera ary mankalaza sy mihoe voninahitra ny anaranao masina izahay. Tompo ô, manatona ao am-panetren-tena izahay, Mamindrà fo aminay, ary mamelà ny herikay, noho ny avotra nentin'i Jesoa Kristy teo amin'ny hazo fijaliana. Tompo ô, hamaky sy haino mofon'aina izahay, dia tariho amin'ny Fananao Masina mba hamantaranay ny sitraponao, fa velon'ny finoana izahay. Aoka hitombo ny finoanay Anao, Ilay Masina. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, Tomponay, naovanay izany vavaka izany. Amen. Ny mofonaina ho antsika amin'ity ity ry havana malala dia hitantsika ao amin'ny bokin'ny Tantara faharoa, manomboka ny andininy faharoapolo ka hatramin'ny fahatelo amby 20. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary fo maraina koa izy dia niainga nankany an'efitry Tekoa, ary nony nivoaka izy dia nitsangana teo Josafata ka nanao hoe, Mihainoa àry i Joda sy ianareo ry mponina eto Jerosalema, Minoa an'i Jehovah Andriamanitrareo, dia ho tafatoetra ianareo. Minoa ny mpaminany, dia hambinina ianareo. Ary rehefa niara-nihevitra tamin'ny olona izy, dia nanendry mpihira ho an'i Jehovah hidera ny fihaingoana masina, raha mivoaka eo alohan'ny olona efa voamana hiady, ka nanao hoe, Miderà an'i Jehovah, fa mandrakizay ny famindram-pony. Ary raha vao nanomboka nihoby sy nidera ireo, dia nasian'i Jehovah otrika hamely ny taranak'i Amona sy Moaba sy ny avy any an-tendrombohitr'i Seira, izay avy hamely ny Joda, ka dia resy ireo. Dia nitsangana ny taranak'i Amona sy Moaba namely ny avy any an-tendrombohitr'i Seira, ka namono sy nandringana azy. Ary nony voaringa ny mponina tany Seira, dia nifandringana kosa izy samy izy ihany. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Ray havana malala, ho aminao mandrakariva ny fiadanan'i Jesoa Kristy ilay Tompo sy Mpamonjy antsika, ilay tia anao. Ny hofonaina ho antsika anio no vakiana tamintsika teo, ny tantara faharoa, toko faharoapolo, andininy faharoapolo ka hatramin'ny fahatelo amby 20. Dia anehoan'i Josafata izao teny izao, ka hoy izy, manao hoe, Minoa an'i Jehovah Andriamanitrareo, dia ho tafatoetra ianareo. Minoa ny mpaminany, dia hambinina ianareo. Ny andininy faharoapolo. Tahaka ny zanak'Israely eto, dia miatrika ady mandrakariva isika. Ahoana ry havana atrehana izany? Mivantana ho antsika ry havana izany tenin'Andriamanitra izany, manoloana izay fiainantsika isan'andro. Izao ry havana, mbola ny ady atrehina dia izao, minoa an'Andriamanitra. Ny finoana dia fahatokiana feno. Raha vakina hatrany amin'ny fiandohany ity tantara faharoa toko faharoapolo ity, dia hitantsika fa vavaka no nanehoan'i Josafata mpanjaka izany finoana an'Andriamanitra izany. Vavaka! Ka tsy mino fotsiny dia mivavaka, fa mino ny valim-bavaka indrindra koa. Ny dikan'ny teny eto dia izao, minoa ka mivavaha, ary rehefa mivavaka dia minoa fa efa nandray. Araka ny tenin'i Jesoa. Zava-dehibe izany ry havana, ny ahazoanao mahatsiaro ny amin'izay ataon'Andriamanitra anao, ny amin'ny valim-bavaka endriny asehony anao ny amin'izany. Rehefa mivavaka ianao dia mino, mandray izany valim-bavaka izany koa. Ny zavatra faharoa nentin'Andriamanitra eto koa ny hafatra ho antsika dia izao, minoa ny mpaminanin'Andriamanitra, minoa ny mpaminanin'Andriamanitra. I Jazaziela, voalazan'ny andininy 14, no tondroiny amin'izany. Io mpaminany io no nitory ny tenin'i Jehovah nanome toky hoe, Aza matahotra, fa i Jehovah miady ho amin'ny vahoakany. Ny andininy 17. Ny finoana ry havana dia miorina amin'ny tenin'Andriamanitra mandrakariva. Koa eo amin'ny adinao rehetra, minoa, raiso ho anao, ifikiro ny tenin'Andriamanitra vakinao, na ny toriteny renao, ho sakafom-pananao hoentinao miatrika ny fiainana. Ny amin'ny finoana izany, ka hanomezan'Andriamanitra valim-bavaka ho anao. Raiso izany ry havana, ho voninahitr'Andriamanitra irery ihany. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra noho ny fonaina nomenao anay izay milaza fa miatrika ady mandrakariva ny mpino, tahaka ireo zanak'i Israely voalazan'ny Testamenta Taloha. Ary dia tokony hino an'Andriamanitra ary hino ny mpaminanin'Andriamanitra manambara ny teniny hiatrehana izany. Misaotra Tompo fa hery lehibe ho anay sy finoana ho anay izany koa ampitomboa ny finoanay ka ezahanay manatona Anao fa mariky ny fahavelomanay izany. Tompo ô, sitrano ireo marary, koa omeo fanantenana ho amin'ny fanasitranana. Mpanasitrana maha indrindra Ianao, koa tohano ny asa fitsaboana. Tompo ô, ampiherezo ireo azon'ny manjo. Ary vonjeo ireo marivo sy olona ary ireo sahirana, hijovanareo any am-pigadrana ihany koa. Tahio ny fihazakazahanay amin'ny asa aman-draharaha ataonay, ny fianarana, ny tokantrano, sy ny fikasana tsara rehetra. Ampy mizara ho anay mantsy ho fahasoavanao. Koa tanterao Tompo sy imasoa ny mpanomponao tsirairay avy. Ny vavakay dia ataony amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy, Mpanasitrana, izay efa nampiombona anay hivavaka manao hoe. Ranay eo izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raiso ny finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Ilay Andriamanitra loharanon'ny fiadanana anie hahatonga anareo ho voatokana tanteraka ho Azy, ka arovany avokoa anie ny fanahinareo sy ny ainareo ary ny tenanareo, mba tsy hanan-tsiny amin'ny andro hiavian'i Jesoa Kristy Tompontsika. Mitana ny tokony homeny Andriamanitra izay miantso anareo, ka ho efainy izany. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.